Vovao tapatapa ny manodidina ny fampianarana izy ity. Mitohy ny fihetsiketsehana izay ataon'ireo mpampianatra frama teo anoloanan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tamin'ity androany ity. Nanambara izy ireo fa dia hiroso amin'ny taona fotsiny raha toa ka tsy mivany olana izay sitran'izy ireo. Ireo sekoly tsy miankina kosa nefa handanin'izay, indrindra fa ireo manaraka ny fandaharam-potoana amin'ny vahiny izany, dia efa niverina nanomboka nianatra tamin'ny omaly na tamin'ity androany ity taorianan'ny fialan-tsasatra ny rahatra roa volana. Mitohy ny fihetsiketsehana izay ataon'ireo mpampianatra frama teo anoloan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Nanambara izy ireo fa hiroso amin'ny taona fotsy raha toa ka tsy mivany olana izay sedran'izy ireo. Raha ampatsiahivina moa dia takian'ireto mpampianatra frama ireto ny andraisana ho mpiasam-panjakana azy 5,7 raha toa ka ray alina no voalazan'ny fitondram-panjakana ary voafaritra ao anatin'ny tedibolam-panjakana nasiam-panitiana fa horaisina amin'ity taona ity. Anisan'ny angatahan'izy ireo ihany koa ny tsy andoavam-bola ny fampianarana eny anivon'ny sekolim-panjakana. Ny ministry ny fanabeazam-pireneny Andriamatoa Paul Rabah moa dia efa nanamafy fa tsy ho vita amin'ity taona ity mihitsy ny fampidirana ireo mpampianatra frama 5,7 ho mpiasam-panjakana. Nilaza ireo mpampianatra frama fa itoy amin'ny dingana ambony kokoa ny hetsika izay ataon'izy ireo ary mangataka amin'ny fiadidinan'ny repoblika sy ny primatiora izy ireo mba andray fepetra manoloana ny fitakiana izay ataon'izy ireo. Ireo sekoly tsy miankina izay manaraka ny fandaharam-pianarana vazaha kosa dia efa nanomboka niditra androany taorian'ny fialan-tsasatra izay naharitra roa volana teo. Saika ireo mpianatra eny anivon'ny fanabeazana fototra sy ny kolejy no nanomboka androany. Amin'ny ankapobeny moa dia karazana prise de contact izay fampafantarina eo amin'ny mpianatra sy ny mpampianatra no nibahan-toerana tamin'ity andro androany ity. Amin'ny 20 volana desambra no ifarana ny 3 voalohany. Ho an'ireo sekoly ireo dia isy kosa ny vacances de Toussaint ny 18 oktobra hatramin'ny 3 volana novembra.